Sotran'Andriamanitra isika ray havana mahazo ity andro any ity indray ary faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandarana teny velona tratra ity fotoana ity. Fampianarana ny bokin'ny Hebreo ampiarina amin'ny fiainan'ny fifoazana andavanandro no hozaraina amintsika. Fampianarana ny tanterahina atao amin'ny tompolo Israemy isa-taona faha-140. Ny tompo hitahy ny fiainana ho azy ho voninahitr'Andriamanitra irery any. Amen. Isika rehetra tompoko, misaotra midera mankalaza manome voninahitra anao zahay ry Andriamanitra ray sy zanaka fanahy masina mahatratra ity andro faharoa amin'ny isan-taona eto amin'ny toby Poury Saint-Rémy ity. Misaotra anao zahay satria na dia mpanota tsy mendrika sy sahazanay hahazo famindrampò velonaina toy izao dia midanadanao anay tokoa ny famindramponao Andriamanitra ao amin'ny Jesosy Kristy tomponay izay mpisorona lehibe namaky ny hevitra lamba tamin'ny nofiny ka nampitoetra ny fahasoavana hanapaka feno ny fiainan'ny mpanota vao velaheloka, mampitoetra ny fanekena vaovao izay miorina amin'ny rano ao Jesosy Kristy tomponay, mampitoetra ny te-panjakanao mandrakizay mba holovan'ny zanaky ny teny fikasana rehetra. Miaraha aminay amin'izao ten'Andriamanitra izao ny fanahinao izay fanahy fiainana sy fahavelomana, manao famoronana vaovao anatinay no aoka hanapaka amin'ny fampianarana sy ny mpiaino mba hiarerian'ny voninahitrao hitombonay amin'ny fahalalana tsara anao Jesosy Kristy tomponay, ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny voalohany indrindra ravany dia misaotra an'Andriamanitra isika mahazo ity andro faharoa amin'ny isan-taona ity, ka dia faly miarahaba antsika rehetra araka izany. Faharoa ho an'ny tsy mahay teny malagasy dia misy FM 89.6 zay izy teo, zay no FM zao sika miaino izao fampianarana izao ny alalan'ny traduction zany. Ny voalahatry ny mpandamina ny programa ho anjaranay moa dia ny fitarian-teny ho amin'ny epistily ho an'ny Hebreo. Arak'izany dia tsy toriteny 15 minitra fa manodidina ny 17 minitra izany fampianarana izany. Hijerentsika ny amin'ny ankapobeny epistily ho an'ny Hebreo. Ahitantsika koa ny amin'ny mpanoratra izao epistily izao ny olona nanoratana
ny antony nanoratana ity epistily ity ary ho hitantsika manaraka izany ny FDB rehefa avy mijery ny fizarana samihafa isika ao anatin'ilay boky ary farany dia ny toky sy ny fanantenana ho an'ny mino izay nandefasana izany epistily izany sy ho antsika izay miainy koa izany fampianarana izany. Raha ny epistily ho an'ny Hebreo no asian-teniny amin'ny ankapobeny dia manana ny lohateny izay omeny mpandinika azy ity boky ity ka ataony hoe ny fisoronan'i Kristy na Kristy mpisorona be no lohateny azo omena izao epistily ho an'ny Hebreo izao. Ao koa nefa ny atao hoe andininy fanalahidy ny zao boky izao na verset clé hoy ny mpandinika izay tena sarobidy tokoa amin'ity epistily ho an'ny Hebreo ity ao amin'ny toko 7 izay ho hitantsika rehefa avy eo dia ny hoe tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha lasaka. Zany no fony ity fisoronan'i Kristy ity, fony ity boky ity ary isan'ny manan-danja indrindra amin'izao fampianarana izao. Nisy kristianina ny antefany anefa ity boky ity ka manana ny andininy mavesa-danja koa izany dia ny toko 10 ny andininy 7 sy 7 izay haitsika loatra ny amin'ny hoe isika sy mba naman'izay mihemotra ho amin'ny fahaverezana fa naman'izay mandroso ho famonjena ny fanahy. Eo indrindra no nampiorenana ny kristiana zay nandefasana izao epistily izao. Avy hatrany sika dia mijery ny amin'ny ankapobeny ity epistily ity. Ity epistily ity dia manana endrika fampianarana. Fampianarana ny amin'ny mpaminany, fampianarana amin'ny anjely, fampianarana momba ny Mosesy, fampianarana momba ny Josoa, momba ny Arona, momba ny Melkizedeka, momba ny teny fikasana. Eny ny amin'ny fitoerana masina izay resana indrindra ny amin'ny tempoly, ny fanatitra, ny mpisorona be, ny asan'ny Levita sy ny sisa sy ny sisa. Misy toroteny koa anefa ao anatiny ity boky ity. Mpandinika moa mahita ao amin'ny toko 9 ny andiny 1 ka hatramin'ny toko 10 ny andiny 7 dia ahitany ny mpandinika hoe toroteny miendrika heviteny amin'ny teny frantsay dia hoe sermon exégétique sur le sacrifice du Christ. Toroteny miendrika heviteny mikasika ny fanatitra na ny sorona nataon'i Jesosy Kristy. Io toroteny sy fampianarana io no mandrafitra ity boky ity ka ao amin'izany fampianarana izany dia lazain'ny mpandinika hoe enseignement parfait na fampianarana tonga lafatra. Ary nivo zany fampianarana tonga lafatra zany dia ny toko 5 ka hatramin'ny toko 10 ny andiny 7. Dia sy hafa fa momba an'i Jesosy Kristy ihany sy ny mampisorona be azy.
ny mahazatra ny maro dia epistily tokoa izy ity ary tena marina satria nisy olona nandefasana na fiangonana zany na olona zany zay hitantsika rehefa avy eo nandefasana izao boky izao kanefa ny mpandinika kosa dia mahita fa filazantsara izy ity filazantsara izy ity raha ny filazantsara efatra dia fantatsika tsara fa milaza ny fahaterahan'i Jesosy ny amin'ny fahafatesany ny amin'ny fisanganany izy miakatra any an-danitra ary mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raisy toa ary fantatsika tsara ny amin'ny filazantsara telo na efatra dia mifarana amin'izany Jesosy miakatra any an-danitra dia misaoka azy ny mpianatra hita ao anatin'ity epistily ho any Hebreo ity zany manomboka amin'ny fahaterahany ny fahafatesany ny fisanganany ary izy mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsy toa voaresika tamin'ny vaky tiny teo fa manana no famandrany zaza dia mba nitafy no famandra koa Jesosy Kristy io lay fahaterahany io lay incarnation an Jesosy Kristy fa ambonin' zany dia Andriamanitra hatramin'ny taloha indrindra ity raha mandray ny filazantsara amin'izao natoko voalohany isika dia ny hoe tamin'ny voalohany ny teny dia tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra ary ny teny dia tonga nofoka nonona tamintsika raha io ny prologue ny filazantsara nyzaona dia manana ny prologue ny koa ny epistily ho any Hebreo dia nitoko voalohany ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo dia hoe tamin'ny andro fahiny dia miteny tamintsika ny mpaminany fa amin'izao kosa dia ny zanany no miteny amintsika ary io zanany io no naharina izao zavatra rehetra izao raha mijery ny toko faharoa ny vakina teo isika izy no nisy mpiainana izy no naharina izao rehetra izao hita amin'izany ny incarnation de Jesosy izay lazainy ty filazantsara ny epistily ho any Hebreo ity ny fahafatesany moa dia tsy rasahana intsony fa resahana manontolo ao anatin'ny boky ny amin'ny fahafatesany Kristy ary tsy zany ihany fa resahana koa fa ity mpisorona be ity dia namaky ny lanitra namaky ny lanitra sy voazo ny fahafatesana ary mipetraka ankavan'Andriamanitra raisy toa maninona izy eo mifona ho antsika izy eo manohy ny mampisorona be azy arak'izany dia feno ny fahaterahany ny fahafatesany ny fisanganany ary izy mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raisy toa mifona ho antsika ho hitasika ny asprian'izany sy ny andininy tandrifizany rehefa avy eo ko dia lazay ny mpandinika ary fa ny artikola faharoa ny artikola faharoa ny fanekempinoantsika zay haitsika tsara hoe zaho mino an Jesosy Kristy tompontsika zay torotoroina tamin'ny herin'ny fanahy masina teraka Marie Virgine maty nitsangana tamin'ny maty mipetraka avan'Andriamanitra raisy toa dia hita fa voalaza sy voarakitra ao anatin'ity epistily ho any Hebreo ity ka dia sy salasalana ny maha kristocentrika na manana ny Kristy ho ivony dia ny fisoroanan'ny Kristy feno sy tanteraka an'ity boky ity vokatr' zany dia tsy misalasalan'ny mpandinika ireo ray ny fiangonana ireo apôstôly ny maha tenin'Andriamanitra marina madio mazava ity epistily ho any Hebreo ity ka dia feno ny mahakanona azy fa sanatria akory apôkrifa ity epistily ho any Hebreo ity ka noho zany dia lazain'ny mpandinika ny mahafilazantsara feno filazantsara madio filazantsara mangarangarana ity epistily ho an'ny Hebreo ity kanefa ny boky moa dia voalahatra ao anatin'ny epistily ko dia sy marina sy tanteraka ny filazana azy fa epistily ity fa epistily mirakitra ny filazantsara ny Jesosy Kristy
izany epistily ho an'ny hebreo izany. Misy anarana koa omeny mpandinika ity epistily ity ka ataony hoe epistily ny famindram-po. Epistily ny famindram-po. Nahoana ny maha epistily ny famindram-po azy? Raha ny vakiteny izay nifidina teo ny toko faharoa ny 170 dia mpisorona be famindram-po. Mpisorona be famindram-po. Ka eo amin'ny fahafatesany indrindra no tampon'izany famindram-po izany. Eo mampisorona be azy indrindra no mahatampon'izany famindram-po izany. Ka noho izany raha resahana ny epistily no an'ny hebreo dia epistily ny famindram-po ho an'ny mpanota ka dia mamy loatra, sarobidy loatra ho antsika ity epistily ity. Zay ny amin'ny ankapobeny ny fahitany ny mpandinika ny lanjany ity epistily ity amin'ny maha epistily azy, amin'ny maha fampianarana azy, amin'ny maha toroteny azy, amin'ny maha filazantsara madio mangarangarana azy, ary amin'izany dia nisy ny aina ny fiangonana azy ho fampaherezana koa ity epistily ity, satria misy famindram-po ao dia ampaherezina ao anatiny famindram-po n'Andriamanitra ny kristianina mba hiorina ka tsy hiemotra, satria manana ny andininy fanalahidy teo volantsika hoe isika sy manaman'izay miemotra fa naman'izay mandroso ny famonjena ny fanahy. Reo no zava-dehibe manandanja amin'ny epistily amin'ny ankapobeny zay ananantsika eto. Izao sika dia hiditra amin'ny tapany faharoa, iza no mpanoratra ny epistily. Iza no mpanoratra ny epistily? Ny mpandinika dia miady hevitra fomba ny mpandinika teolojia moa zany, na mpandinika ny soratra masina, raha izay no azahoantsika azy. Misy hypothèse zasosokevitra maro samihafa zay hitany mpandinika. Misy milaza fa Paoly ny mpanoratra, hoy ny sasany Barnabasy, hoy ny sasany Marka, hoy ny sasany Lioka, hoy ny sasany Akoila, na Apolosy, na Filipo, na Prisila, na Silasy, na Clément avy any Roma, sy ny sisa sy ny sisa. Inona no nahatonga ny mpandinika izarazara saina? Ny antony dia tsy hita ao anatin'ny boky ny anaran'ny mpanoratra. Koa dia nieritreretina araky ny fandinihana fa ireo no mety ho antony ho mpanoratra ka azo vinaniny. Hozaraitsika telo ireo mpanoratra ireo. Voalohany dia Paoly. Ny faharoa dia Marka, Lioka, Akoila, Prisila, Silasy, Clément atambatsika anankiray. Apolosy atokatsika manokana amin'ny fandaminana ny amin'ny mpanoratra. Paoly ny andeha ataosika farany. Ny teolojiana taty afara dia ny hevitra fa Apolosy tombosika amin'ny farany indrindra izy. Satria Apolosy ity dia jiosy avy any Alexandria, mahay mandahateny, mahay soratra masina, mahalala tsara ny amin'ny testamenta taloha sy ny fomba fiainana jiosy, ny fiainana ao amin'ny tempoly. Araka ny asa toko 7:20, 2:4, Korintiana 1:2, 2:4,
ny toko fahatelo ny andiny faefatra ka hatramin'ny fahenina ny toko faefatra ny andiny fahenina. Tombatombana ihany anefa zany fa sy voatery ho izany tokoa ny mpanoratra fa misy hevitra hafa zay maharesy lahatra ny sasany. Ireo mihevitra fa Marka na Lioka na Aquila na Filipo na Priscilla na Silasy na Clément ny antony heveran'zareo ireo ny mpanoratra dia zao niaraka tamin'ny apôstôly ry zareo ary namana akay mpiara-miasa amin'ny Paoly apôstôly koa isan'izany ohatra Timoty, Priscilla sy Aquila sy ny sisa ka dia niaveriny zareo fa ireo no anankiray amin'ireo no nanoratra. Tsy dralalany amin'io sika misy antsipriana izy io fa ny fotoana voafetra. Fa raha ny ray ny fiangonana kosa dia mandray avy hatrany hatreo amin'ny taonjato faharoa fa Paoly apôstôly no mpanoratra. Alohan'ny disaka amin'ny Paoly apôstôly nefa dia ity mpanoratra ity ny zavatry ombonan'ireo mpanoratra rehetra reo dia zao io. Raha tombatombanana amin'ireo mpanoratra reo dia zao ny zavatry ombonana ny tokony ho mpanoratra marina. Voalohany dia olona mahay tsara ny testamenta taloha, ny fomba fivavahana atao, ny fomba ny mpisorona be sy ny fanaterana fanaritra atao amin'ny tempolo, ny asan'ny levita, ny amin'ny anjely, ny amin'ny Mosesy sy ny sisa sy ny sisa. Io dia sy azo adian-kevitra fa olona mahalala saran'izany ny mpanoratra. Ilay mpanoratra koa dia mpiara-miasa akaiky amin'ny Timoty. Raha lany Timoty amin'ny finoana angara izany no ilazana azy, raha ny toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny fahatelo amby roapolo zay ilazana ny anaran'ny Timoty. Dikan'izay olona nahita masony apôstôly, niaraka nitory filazantsara tamin'ny apôstôly ity mpanoratra ity, ka dia tsy salasalana ny mahasoratra masina marina natolotsy nyity mpanoratra ny Hebreo ity. Ny mpanoratra koa dia olona niaro ny fiangonan'Andriamanitra zay te hitady te hiverina amin'ny fivavahana jodaisma. Olona miaro ny fiangonana, manao fampianarana zany natoro teny apôlôzetika ilay mpanoratra. Miaro ny fiangonana mba tsy hiala amin'ny fivavahana marina. Io ny identité na ny mahizy azy na ny toerana na ny petrahan'ilay mpanoratra ny epistily ho an'ny Hebreo. Hita ao amin'ny Paoly ve zany? Zany dia mitondra antsika andinika ny amin'ny apôstôly Paoly heverina ho mpanoratra. Paoly no heverina ho mpanoratra satria toa hita ao anatin'ity epistily ity ny foto-kevitry Paoly. Ohatra amin'izany ny mahambony ny filazantsara noho ny lalàny Mosesy. Ampitahany izany amin'ny Korotiana faharoa toko fahatelo ny andiny fahaenina ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo, Galatiana toko fahatelo ny andiny fahaefatra, ny Kolosiana toko faharoa ny andiny fahaenina ambin'ny folo fito ambin'ny folo. Hita koa ny fitenin'ny Paoly zay milaza ny Kristy ho endrik'Andriamanitra tsy hita, zay lazaina arabaky teny koa amin'ity epistily ho an'ny Hebreo ity. Lazain'ny Hebreo toko voalohany andiny fahatelo zany, kanefa lazain'ny Paoly apôstôly koa ao amin'ny Kolosiana
toko voalohany andiny fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo lazainy paoly apôstôly koa amin'ny filipiana toko faharoany andiny fahenina ao koa ny filazana fa kristy dia manety tena lazainy epistily ho an'ny hebreo koa zany hebreo toko faharoany andiny fahenina dia azo ampitahina amin'ny epistiliny paoly amin'ny kolosiana toko voalohany andiny dimy ambin'ny folo ka hatramin'ny roapolo teo sy ny filipiana teo ihany toko faharoany andiny fahenina kristy dia milaza fa lazainy paoly fa mpanalalana lazainy epistily ho an'ny hebreo koa zany hebreo toko fahavalony andiny fahenina galatiana toko fahatelona andiny sivy ambin'ny folo ka hatramin'ny roapolo paoly dia milaza fa tandindona ny lalàny sesy tandindona ihany ny fahafatesany kristy ho fanavotana famelan-keloka lazainy epistily ho an'ny hebreo koa zany hebreo toko fahafito ka hatramin'ny toko fahasivy zay ampitahina amin'ny romana toko fahatelona andininy roa amby roapolo ka hatramin'ny enina amby roapolo efesiana toko voalohany ny andininy fahafito sy ny toko fahadimy ny andininy faharoa ary ity zay mampiavaka ny epistiliny paoly any romana zay miverina rahabaky teny ny epistily ho an'ny hebreo dia mandray ny abakoka ary abakoka toko faharoany andiny faefatra ary ny epistiliny paoly koa dia mandray zany zay asika tsara ny voalazany abakoka fa ny marina dia ho velony finoana paoly amin'ny romana toko voalohany andininy fahafito ambin'ny folo dia ny hoe ny oloko marina dia ho velony finoana ny hebreo koa nefa zay hitatsika tsara fa mamerina zany ny hoe ny oloko marina dia ho velony finoana hebreo toko fahafolo ny andininy valo amby telopolo iombona ny epistily ho an'ny hebreo sy ny epistily ho an'ny romana zany a ny fanamarinana mahimam-pona amin'ny finoana zay raisy aviatrana avy amin'ny bokyny hebreo paoly dia mampiasa ny teny zay asika mpiany tsara ny hoe raisy ny ten'andriamanitra ho sabatry ny fanahy efesiana toko fahenina andiny fahafito ambin'ny folo nefa dia averiny epistily ho an'ny hebreo koa zany toko faefatra ny andiny faharoa ambin'ny folo zany rehetra zany dia ilazany mpandinika hoe toy paoly ihany no nanoratra ity epistily ho an'ny hebreo ity anankiray koa ny filazana hoe ny zaza mila ronono ilazana ny kristianina moa zany mihinana ny ronom-panahy toko fahadimy ny andiny faharoa ambin'ny folo sy ny andiny fahatelo ambin'ny folo toko fahenina andiny voalohany ny epistily ho an'ny hebreo zay apitahina amin'ny epistiliny paoly amin'ny korintiana voalohany toko fahatelo andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa dia ny korintiana voalohany toko faefatra ambin'ny folo ny andiny faharoapolo galatiana toko faefatra ny andiny fahasivy ao koa ny fanoharana zay mahazatra ny paoly ny amin'ny fiazakazahany ny mino dia miazakazaka mba hazo ny loka na hazo ny saky-boninahitra ny teny français dia hoe prix de la vocation lokany fiantsoana hebreo toko faharoa ambin'ny folo ny andiny voalohany korintiana voalohany toko fahasivy ny andiny faefatra amby roapolo filipiana toko fahatelo ny andiny efatra ambin'ny folo reo rehetra reo a dia misarika ny saina fa toa paoly apôstôly a no mpanoratra zao epistily zao araka zany ny kristianina tany palestina ny faritra sinanana moa zany ny tany Syria ny tany Egypte ny Asie mineure dia mihevitra fa paoly apôstôly ny mpanoratra aty eo amin'ny taon'ny zato faharoa koa dia ny averiny ray ny fiangonana sy ny ray apôstôlika sy ny mpandimby an'izany a fa paoly apôstôly ny mpanoratra ny tsy maharesy lahatra ny hafa nefa ho paoly apôstôly ny mpanoratra dia zao to tsy hita ilay phrase introductive ny paoly isaky ny manoratra izy dia ataony amin'ny antety foana ny hoe paoly apôstôly mpanompony jesosy kristy amin'ny bokyny rehetra tsy hita ao amin'ny epistiliny ho an'ny hebreo zany ka dia ny salasala ny mpandinika ny maha-paoly ity dia misy hevitra anelanelany zany a raisy ny mpandinika hoe aleo ary lioka e satria lioka
mpanoratra ny asan'apôstôly, ny asan'apôstôly zay mahalala tsara ny fiainan'ny Paoly apôstôly, ny fiainan'ny apôstôly, ka Paoly no nanomeny foto-kevi-dehibe lioka no nanoratra. Ny zavatra mahafaly anefa marana anazy sy alava resaka amin'ny mpanoratra iny dia zao soratra masina velona manana an' Jesosy maty sy nitsangana amin'ny maty ho ivony ny boky kaniza niza mpanoratra. Ny zavatra mahafaly dia zao tenin'Andriamanitra velona ho an'ny fiangonana izao tenin'Andriamanitra anjaratsika izao. Ny nanoratana destinateur mizara saina maro koa ny mpandinika ny jiosy kristiana any Palestina ho ny sasany, ny kristiana ampelezana any Alexandrie na Roma ho ny sasany, ka jiosy ampelezana gentilisa proselita no olona nandefasana. Ny mazava nefa dia zao na inona fijerena ny olona nandefasana dia zao no azo raisina sy fitinina olona nahalala tsara ny fivavahany testamenta taloha no androatana, satria ampiresahana ny Mosesy, resahana ny tempoly, resahana fanatitra, resahana ny momba ny fanompam-pivavahana samihafa sy ny fanao tao amin'ny tempoly. Ka noho izany ny zavatra mazava dia olona mahalala tsara ny tempoly, na ho jiosy, na ho gentilisa protelita, na ho kristiana tsotra hafa no nanoratana. Zay everiny mpandinika anefa raha ny soratra hoe any Italia toko 7:24 dia everina fa io dia manana ny Roma ho renivony, ka dia akaikikaiky kokoa ny fiheverana fa ho any fiangonana ny Roma no nanoratana. Ary kristiana ampelezana jiosy sy proselita no nanoratana hoy ny mpandinika hafa. Kanefa ny zavatra sarobidy dia zao niza nanoratana dia ity kristiana nandefasana ity dia kristiana ao anatina fanenjehana, anatina fiemorana, te hitodika amin'ny fivavahana judaisma, ny hemotra ketraka kivy tanteraka manoloana ny fanenjehana, manoloana ny fakapanahy, manoloana ny ady samihafa, ka dia naverina ao amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy, naverina amin'ny fitokena sy ny fanantenana ny amin'ny fahafatesan'i Jesosy Kristy, ka iorina amin'ny fanantenana, ka na dia mafy aza ny fanenjehana, mafy ny adi-panahy samihafa, dia tsy mba hemotra fa handroso. Daty nanoratana miaraka amin'ny toerana. Mpandinika maro dia mbola teo ny tempoly tamin'ny andro nanoratana. Any Italia ho ny sasany, satria voasoratra mazava teo ny any Italia nanoratana. Teo amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 teo mbola tsy rava ny tempoly, satria ny mpanoratra dia toa miresaka mivantana eny amin'ny tempoly, toa hitany maso ary ny tempoly amin'ny fotoana nanoratana mbola eo. Ka dia tany amin'ny taona 80 ka hatramin'ny 80 any mano. Misy ihany ny hevitra fa aorian'ny taona 70 zany, tombatombana daholo zany, fa zay azo lazaina dia zao no hoe everina fa tao anatin'ny fanenjehana. Misy aza nilaza fa tamin'ny andron'ny emperora Domitien na Néron zay nanenjika mafy ny kristiana ka nitady hemotra tamin'ny andro ny fotoana zay nisian'ny jiosy, samy jiosy ka nilaza hoe izy fivavahanareo io dia tsy izy, tsy ampy ny Jesosy maty teo ambony azo fizaliana. Io no contexte tamin'ny daty nanoratana sy ny toerana nanoratana ity epistily ity. Ka dia azosika raisina eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 80 zany zay daty sy toerana nanoratana zany. Inona kosa no antony na fikendrena nanoratana ny boky?
ny antony voalohany dia zao fampiorenana ny kristianina iorina amin'ny finoanan'i Jesosy maty zay fanatitra sorona mpisorona be ampy feno tanteraka amin'ny fivavahana kristiana. Inona ny antony nisy fampianaran-diso ny odikodina tao zay milaza fa tsy ampy ny fahafatesan'i Jesosy, mila verina amin'ny lalàn'ny Mosesy, mila manatitra fanatitra, mila miverina amin'ny raha ranosorona be sy ny levita, fa tsy ampy io, diso io, tsy tonga lafatsy io, dia nangozofozo. Ary misy aza mpandinika ny laza hoe nisy jiosy misy ny ansy ny jiosy kristianina namany hoe raha ianareo mbola mivavaka amin'io dia sorona tsika ny jiosy. Isy fanenjehana avy amin'ny amperoro hamon'ny kristianina zay lazain'ny mpandinika fa maro ny apôstôly maty tamin'ny fanenjehana tamin'izany fotoana izany, saika maty tamin'izany avokoa ny ankabeazan'ny apôstôly. Misy zany fanenjehana avy amin'ny jentilisa, misy fanenjehana avy amin'ny jiosy izay nanenjika ny samby jiosy namany miova kristiana. Ka noho izany dia ampianarin'ny mpanoratra fa hiorina amin'ny Jesosy zay ampy, feno, tonga lafatra ary tsy emotra na inona na inona. Misy koa fampianaran-diso ny amin'ny anjely, vavaka amin'ny anjely. Ny anjely ngeka mpanompo hoy ny mpanoratra. Raha izay ny antony na ny fikendrena dia ampiorina, ampiverina, ampatanjaka, dia heverina koa fa ho fampaherezana ny kristianina ity, fampirisoana azy, fampantanjahana azy, fananganana azy, ary lazaina amin'ity epistily ity hoe asanganinareo ny paherezonareo ny tanana miravoravy, asangano ny lohalika malemy etsetra, satria reraka, kivy, sasatra, maty ny apôstôly maro, mamely ny jiosy manenjika, manery ny amperora manenjika, ny emotra, maty, ary toa tsy tonga lafatra tokoa ny famonjena vitan'i Jesosy raha ampitahina amin'ny any tempolo fa tao mamirapiratra kanefa hoy ny apôstôly izay nanoratra ny boky na ny mpanoratra ny boky, feno tonga lafatra ny fisorohan'ny Kristy. Fizarany boky nizaraina ho efatra ary fadimy dia famaranana, fampidirana toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo, izay fitian'ny mpanoratra amin'ny hoe miteny amin'ny alalan'ny zanany Andriamanitra. Ny faharoa toko voalohany ny andiny faefatra ka hatramin'ny toko faefatra andiny enina ambin'ny folo, Kristy ambony noho ny hafa rehetra, ambony noho ny anjely, ambony noho ny Mosesy, ambony noho ny Arona, ambony noho ny zavatra rehetra. Fizarana fahatelo toko fahadimy ny andiny voalohany ka hatramin'ny toko fahafolo ny andiny fahavalo ambin'ny folo, ny fisorohanan'i Kristy dia tonga lafatra, ampy, tsy ampiena, tsy ilana intsony ny rano zanak'ondry sy ny rano zanak'osy, tsy ilaina intsony koa ny mpisorona be olombelona. Fizarana faefatra anatra fampiorenana amin'ny finoana toko fahafolo ny andiny fahasy ambin'ny folo ka hatramin'ny toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny fahasy ambin'ny folo, dia ireo kristiana tady emotra ka te hiverina ny fivavahana judaisma, te hiala satria mafy mananjehan'ny Néron, te hiala satria mafy mananjehan'ny jiosy namany sy ny adi-panahy maro samafy, indrindra koa aza ny fitondran-tena maloto zay anary ny epistily ho an'ny Hebreo fa tokony ho masina ny fitondran-tena ary. Ny farany fizarana fahadimy dia ny famarana ny toko fahatelo ambin'ny folo ny andiny faharoapolo ka hatramin'ny andiny fahadimy amby roapolo. Inona ary ny foto-kevi-dehibe amarana asika azy alohan'ny fampiarana tsotra ny boky ho an'ny Hebreo? Foto-kevi-dehibe dia ny fahafatesan'i Jesosy ho mpisorona be, fanaritra indray mandeha monja, fanimpom-pivavahana tonga lafatra feno, tanteraka, sy dia miasana mpisorona mandrakizay araka ny fanaon'ny Melkizedeka, manana ny tenim-panjakana. Io ny hevi-dehibe voalohany. Fanekena tsara lavitra noho ny testamenta taloha, tanteraka ao amin'ny fahafatesan'i Jesosy ny fanekena vaovao. Jesosy tenany koa moa dia niteny an'izany hoe ity kapoaka ity no fanekena vaovao amin'ny rako zay alatsaka ao anareo ho famelan-keloka. Fanekena feno sy tanteraka ity fisoronan'i Kristy ity zay lazain'ny bokin'ny Hebreo. Fampitahana ny fanimpom-pivavahana tamin'ny tete sy ny fanimpom-pivavahana amin'ny TV, fona ny fanimpom-pivavahana tamin'ny tete fa tanteraka ao amin'ny TV zany. Raha fampitahana ny Kristy, mpisorona be, Arona, anjely sy ny sisa dia zao, ireo dia zavaboary avokoa,
fa Andriamanitra Kristy zanak'Andriamanitra tamin'ny taloha indrindra tsy azo ampitahina amin'ireo fa amboniny ireo izy, ambony noho ny sesy, ambony noho ny arona, ambony noho ny anjely, ambony noho ny mpanompo rehetra zay voatendry ao amin'ny testamenta taloha. Fahafenoana izy, tonga lafatra izy, pisorona nanolotra ny tenany ka sady pisorona izy no sorona izy indray mandeha. Fitohizan'ny TT na fahatanterahany TT ny TV ho ity epistily any Hébreu ity. Ny tenisika samy dia tanteraka ao amin'ny fisoloanan'i Kristy, ny lalàna dia tanteraka ao amin'ny fisoloanan'i Kristy, satria tsisy olona nahatandina ny lalàna na dia ray aza, fa ny fahafatesan'i Jesosy dia fanatanterahana ny lalàna. Tanteraka ao amin'ny soron'i Kristy ny lalàna. Vokatr' izany ny finoana dia miorina amin'ny fahafatesan'i Jesosy ampy io, fa tsy ampitahorin'ny judaisma, fa miorina amin'ny fahalalàna ny Kristy Jesosy eo ambonin'ny azo fizaliana, ary révélation io, fanambarantena io, fahafatesan'i Jesosy io ka ampy fa endrik'Andriamanitra sy hita io. Ary ny hevitra farany dia fampiorenana amin'ny finoana ao an'ireo ketraka kivy reraka dia ampiorenana. Inona ny vokatra raisiny mino ho amin'izany fahafatesan'i Kristy tamin'ny azo fizaliana izany, na izany sorona izany, na izany rana lasaky Kristy izany dia zao avitra isolo itoerana ny mpanota izy. Zanak'Andriamanitra hatramin'ny taloha indrindra izy. Zanaka naterak'Andriamanitra izy ka tsy mba hodidinim-paly amena tahaka ny arona izy, fa feno tonga lafatra tsy manana ota ka mahavonjy izay alam-panahy. Io no toko sy fampanantenana ho an'ny meno ankehitriny. Miazona izao tontolo izao amin'ny herin'ny teniny, miazona ny mino koa amin'ny herin'ny teniny, ary tsy zany ihany fa nitsangana tamin'ny maty izy ka eo ambany tongo ny fahavalo rehetra, fitoerany tongo, fandresenany devoly, fandresenany devoly. Mpisorona be tsy nanana ota tsy nisy pentiny izy, sady sorona ny mpisorona ho isika teo, mahadio ho afaka amin'ny ota dia ny fahafatesany izao tontolo izao, fahatanterahany teny fikasana, fahatanterahany fanekena vaovao, ary tsy zany ihany fa fampihavanana. Mpisorona be fampihavanana izy, mpisorona be mamindra fo izy, mpisorona be namaky ny lanitra izy, ary ao an-danitra dia zao mbola mifona ho antsika isan'ny mampisorona be azy zany. Inona ny fampaherezana ho an'ny meno izay reraka tamin'izany fotoan'izany famarana antsika azy, nandrava ny efitra lamba nampisaraka antsika amin'Andriamanitra izy tamin'ny nofiny ka mihavana amin'Andriamanitra isika, ka tonga mpisorona ny mino rehetra sacerdoce universel. Nalainy panahy izy ka mahavonjy koa ny mpanota izay alainy panahy, ny olona izay panahy ka mampandresy koa izy, ary manoatra noho ny mpandresy azy ao ny Romanina 9:9, ka dia mpisorona mampandresy ny mino azy ity mpisorona be ity. Ty epistily loan'ny Hébreu ty koa dia tandrifoan'ny fifoazana izay tia ny fibebahana ary fiaina ny fibebahana ny fiainan'ny fifoazana. Zao ny amin'ny toko fahatelo andininy fahafito ka hatramin'ny toko fahavalo andininy fahadimy ambin'ny folo. Anio aza manamafy ny fonareo, mampiavaka ny epistily loan'ny Hébreu. Anio fitaomana izany ireo kristiana nanoratana, anio aza manamafy ny fonareo. Fotoritory sy mangorakoraka nampianarin'ny epistily loan'ny Hébreu. Fibebahana hiala amin'ny asa matin'ny Satana, toko fahenina andininy voalohany, ka tandrify antsika izay anao teny fampibebahana isan'andro isan'andro ho an'ny mpiandro izay atokana. Ny epistily loan'ny Hébreu dia epistily ny fibebahana, epistily ny fotorotoro raha azo ambara izany. Ity koa dia fampitandremana mba tsy emotra, satria ampy handrosoana tsika tsy mba naman'izay miemotra. Ary ao anatin'ity epistily ity dia ampaherezana fa nomena ny fanahy ny zanak'Andriamanitra, ka noho izany dia mahery izy, matanjaka izy, fa tsy ho resy naovena. Farany amezasika azy dia zao ny hoe itsika tsy mba naman'izay miemotra ho ny epistily hoan'ny Hébreu, fa naman'izay mandroso ny famonjena ny fanahy. Dia ho an'Andriamanitra irereny ny dera laza voninahitra izay faratra amin'ny taloha indrindra, ka ho mandrakizay vavaka sika. Misaotra anao zahay ry Andriamanitra tomponay ny amin'izany epistily hoan'ny Hébreu izany, mampianatra anay ny toky amin'ny herinao, mpamonjy maty ho anay sy mifona ho anay, ampy zany, feno zany,
tanteraka zany ka dia ataovy tsy miemitra zay amin'ny alalan'ny fanenao fa izory mandrakizay amin'ny finoana sy ny fatokenanao Jesosy. Amen.